Fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra eto amin'ny radio vaovao mahasoa. Iandriketan'ny fiangonana protestanta malagasy trano zoro an-trano biriky izay ho tarihan'ny mpitandrina Rasolofotiana Miarintsoa.
manona ny fiadanan'ny tompo anjaka sy anapaka ao ampotsika tsirairay avy izay manaraka izao fanompoam-pivavahana nomezam-boninahitra n'Andriamanitra ray izao sy ho fampahirezana antsika avoaka n'Andriamanitra manaraka amin'ny alalan'izao onjam-peo RVM izao riavana. Alahady fa 9 volana aogositra taona 2024 mampijoro amin'ny fiantsona ny fanamasina. Izany loha hevitra izany no banjintsika ao anatin'ity fanompoam-pivavahana ity riavana. Asandrato eo amin'ny tompo ara ny fotsika andeha idera sy anome voninahitra azy isika. Manasantsika riavana anokatra eo ambany masontsika ny salamo 7:90. Andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 5. Salamo 7:90, andininy voalohany ka hatramin'ny 5. Rehefa hitantsika izany dia hovakitsika ny mezam-boninahitra an'Andriamanitra. Andriamanitro ianao, mitady anao fatratra aho, mangetahitanao ny fanahiko, maniry anao ny nofiko eto amin'ny tany maina sy mangetana tsy misy rano. Toy izany no nijereko anao tao amin'ny fitoerana masina, hahitako ny herinao sy ny voninahitrao. Fa tsara no ny aina ny famindraponao, ny molotro hideranao. Toy izany no isaroko anao, raha mbola velona koa aho, amin'ny anaranao no anandratako ny tanako. Toy ny vokitsoka sy tavy no havokisa ny fanahiko, ary amin'ny molotra falifaly no hideran'ny vavako anao. Deran'Andriamanitra isika riavana amin'ny alalan'ny hira voalohany, andiny voalohany sy faharoa amin'ny firana FFPM. Andeha anandratra ny fanahintsika eo anatren'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fanandratana ny vavaka fiderana sy fisaorana ho an'Andriamanitra riavana. Vavaka isika. Misaotranao izay Andriamanitra ray zanaka fanamasina, ny amin'ny tantananao ny fiainanay namakivaky ny herinandro iny ka natratra ity herinandro vaovao misokatra eo anoloanay. Ho anao rery Andriamanitra ny voninahitra, ianao lay Andriamanitra mitantana anay amin'ny tanakavanan'ny famarinanao, ianao lay mametraka famindram-po isamaraina amin'ny fiainanay. Ny alalan'izao fiarahana amin'ny vavaka izao, misandrata ianao Tompo, ary aoka ny voninahitra ao amirapiratra eo amin'ny fiainany tsirairay avy isam-batan'olona. Maniry indrindra izahay Andriamanitra, randray ny famangina mahagaga avy aminao, omeo anay ny fanainao masina, mitenena aminay amin'ny alalany, mitenena amin'ny alalan'ny teninao ihany koa izay hovakina sy horenesina ary ho azavaina andraisanay hafatra. Tompo Andriamanitra tsara indrindro, mino sy matoky izay fa ianao iteny, ianao ampahery, ianao ampirisika ihany koa, ary izahay dia toetra ao anatin'ny finoana marina. Ho anao voninahitra raitra amin'ny taloha indrindra sy ho mandrakizay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Mialohany irosotsika amin'ny vavaka mangina riavana, dia andeha mbola iarahantsika manandratra eo anatrehan'Andriamanitra ny firana FFPM. Hira faha 7:30, ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa.
andeha rivavaka isika riavana. Misaotranao zay Andriamanitra ny alehibe ny fitiavanao anay, ny amin'ny mbola hitehirizanao anay, ary afaka miroso manokana eto anatrehanao zahay satria ianao no niantso anay, ny sintona anay ho tonga eo amin'ny fanatrehanao, fa tsy misy mahay manantona anao raha tsy izay tao amin'ny fanahinao masina. Raisinay fahasoavana izao fafahana miresaka mivantana aminao zao. Andriamanitra, indreto izahay sy izay mampahavesatra anay, ny tebitebin-tsaina, ny ahiahim-po, ny olana isanandro dia mino somatoky izahay. Fa ianao ilay efa niantso anay milaza manao hoe ampafantaro amin'ny alalan'ny fivavahana sy ny fisaorana ary ny fifonana izay zavatra irinareo sy angatanareo. Fa ianao Andriamanitra, ny fahendrenao lalina mihoatra noho ny fahalalana rehetrarehetra anapaka ameanay izany fiadanana izany, hamaha izany olana izany. Koa dia ianao Jesosy no efa nanasanay, ianareo izay miasa fatratra sy mavesatra entana, avia fa zao no hanome fitsaharana. Mila io fitsaharana io izay Andriamanitra, fa tsaronay fa isanandro eo amin'ny fiainanay dia tebitebin-tsaina sy ahiahim-po izany no mikiky ho ankehitriny hoentinay eo ampototry ny azy fijalianao Jesosy eo ireto zavatra manaraka reto, ireo ny tsy firindra ny fiainanay, ireo ny zavatra miandranay maray mpianakaviana, amareny mpianakaviana, matoky izahay fa ho amarininao le hoe Andriamanitra ny ankohonana rehetra ianao, miay ny zavatra ilain'ny ankohonana rehetra ianao, indrindra amin'izao toe-javatra sarotra lalovan'ny malagasy amin'ny firenena izao, dia mivavaka mangina izahay Tompo. Taio ny fitoeram-barinay, taio ny vilaninay, taio izahay na mivoaka na miditra, alaviro ny ilainay, ny arety mandringana, ampitoera ao anatinay ny fanatrehanao ary ny anjelinao ataovy mitompo manodidina mandrakarivo. Fa tsy izany ihany fa mihoatra indrindran'izany dia enta mavesatra ao anay ihany koa ny fahotanay, mampanalavitra anay aminao ka dia hifonana ary mibebaka eto anatrehanao ny amin'ny toetra ratsy, ny fisainana ratsy. Ary ianao Andriamanitra mindra fosa mela heloka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy sy ny rano izay manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, dia mino somatoky fa raisinay amin'ny finoana izany ary ny teninao, mbola manamarina izany. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky somarina ianao Andriamanitra mamindra fosy miantra ary manafaka anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Izany fahazahoana antoka ny famelan-keloka dia irosonay miaraka ihany koa, dia mivavaka izahay Tompo amin'ny vavaka nampianaran'i Jesosy Kristy manao hoe rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, hatao ane ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay an'io izay ihany nasaza ho anay, ary mamela ny heloka ay tahaka ny namelanay iza meloka taminay, aza mitondra anay ho amin'ny fakapanay, fa manafanay amin'ny ratsy. Fa nao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandraka izay. Amen. Mialohan'ny rosotsika amin'ny fitariam-bavaka amin'ny famakina sy fenona ny soratra masina ary ny afatry ny ten'Andriamanitra ry havana, dia ataotsika ny hira FFPM 700 ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa.
andeha angataka ny fanamasina isika riavana ialoha lalana amin'ny fiainona sy ny fanazavana ny afatry ny tenin'Andriamanitra. Misaotranao ray tsara indrindra ny amin'ny fitiavanao anay ka itenenanao tsy tapaka amin'ny fiangonana, itenenanao ihany koa indrindra ho amin'ny firenenay mba hahatonga ny firenenay hitotika aminao Andriamanitra. Izay tena etaetan'ny fiangonana dia tena miady varotro izahay reseo lahatra izao firenena izao Andriamanitra, hatramin'ny mpitondranay isanambaratongany ka hatramin'ny vahoaka rehetrarehetra, mba hanaky ianao lay Andriamanitra tokana rain'i Jesosy Kristy, lay mba ho tonga Andriamanitra ny firenena malagasy ianao ary trantsehatra amin'ny fiainanay ianao. Mitenena ary amin'ny alalan'izao teninao zao soratra masina izao andrasanay ny fampahirezana sy ny fahazavam-panahy, fahazavan-tsaina avy aminao fanamasina. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy nanaovana izany vavaka izany, amen. Ny soratra masina voalahatra ovakina mifanaraka indrindra amin'ny perikopa ny fiangonana missiona FMTA dia ireto avy izany: Exodosy 3 andininy voalohany ka hatramin'ny 10. Filazantsara masina araka ny lioka 4 andininy voalohany ka hatramin'ny 10. Epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny fiangonana atao Kolosia. Kolosianina 2 andininy 9 ka hatramin'ny 7. Ovakiko misesy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany ry havana. Exodosy 3 andininy voalohany ka hatramin'ny 10. Ary Mosesy ny andry ny ondry manosy ny jetro rafozany mpisorona tao Midianina dia nitondra ny ondry manosy tany akohatry ny efitra ka nakany Horeba tany tendrombohitr'Andriamanitra. Ary lay anjelin'i Jehova niseho taminy teo anatin'ny lelafo teo amin'ny roimemy anankiray, dia nijery izy ka indro ny rehetra afo ny roimemy kanefa tsy nahalevonana. Ary hoy Mosesy, hivily kely aho ka izah io fahitana lehibe io, ahafantarako izay tsy alevonan'ny roimemy. Ary rehefa hitan'i Jehova fa nivily izah izy, dia niantso azy tao afovoan'ny roimemy Andriamanitra ka nanao hoe, ry Mosesy, dia hoy izy, inty aho. Ary hoy izy, aza manakaiky ety, esory ny kapanao amin'ny tongotrao, fa tany masina io ijanonanao io. Dia hoy koa izy, izao no Andriamanitra ny razanao, dia Andriamanitra Abrahama sy Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Dia nisaritava Mosesy fa natahotra hijery an'Andriamanitra izy. Ary hoy Jehova, efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egipta, ary efa reko ny fitaraina noho ny ataon'ny mpampiasa azy. Eny, fantatro ny alahelo. Dia efa nidinao izao hamonjy azy amin'ny tany any Egiptianina ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany izany ho any amin'izay tany soa sy malalaka, dia any amin'izay tany tondra dronono sy tantely, any amin'ny tanin'ny Kananita sy ny Etita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebusita. Ary ankehitriny indro ny fitaraina ny zanak'Israely dia efa mbia ato amiko, sady efa hitako koa ny fahoriana izay ampahoriana Egiptianina azy. Koa avy ankehitriny ianao iraiky ho any amin'ny Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egipta. Lioka 4:1 ka hatramin'ny 7. Ary Jesosy feno ny fanahy masina dia niverina avy tany Jordana, ary nentiny ny fanahy tany anefitra 40 andro izy. Ka nalainy devoly fanahy, ary tsy nihinan-kanina akory izy tamin'izany andro zany, ka rehefa tapitra izany dia nona izy. Ary hoy ny devoly taminy, raha zanak'Andriamanitra ianao, teneno io vato io mba ho tonga mofo. Fa Jesosy namaly azy ka nanao hoe, voasoratra hoe, tsy mofo ihany no iveloman'ny olona. Ary ny devoly nitondra azy niakatra dia naneo azy indray mpimaso ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao. Dia hoy ny devoly taminy, omeko anao izao fanapahana rehetra izao
mba amin'ny voninahiny fa efa natolotra ahy zany ka izay tiako nomeko azy. Koa raha iankohaka eto anatrehako ianao dia ho anao avokoa izany rehetra izany. Fa Jesosy namalika nanao taminy hoe voasoratra hoe Jehova Andriamanitra no iankofanao ary izy rery ihany no ho tompoinao. Ary nitondra azy niakatra nankany Jerusalema izy dia nampitoetra azy teo atapon'ny tempolo ka nanao taminy hoe raha zanak'Andriamanitra ianao mivarina any ambany any. Fa voasoratra hoe izy andidy ny anjeliny iny aminao mba hiaro anao. Ary eny tanany iny hotondran'ireo anao fandrao tafitohina amin'ny vato ny tongotrao. Fa Jesosy namaly ka nanao taminy hoe voalaza hoe aza maka fanahy an Jehova Andriamanitra. Ary rehefa natapotra izay fakapanahy rehetra ny devoly dia nandao azy izy aloha. Kolosianina 2:7 ka hatramin'ny 7:10. Tandremo fandro misy malasanareo babon'ny filozofia sy ny famitahana foana araka ny fampianarana voatolotry ny razana araka ny abediam-pianarana izao tontolo izao fa tsy araka ny Kristy. Fa ao amin'ny tenany iny toeran'ny fahafenoan'ny fomba an'Andriamanitra rehetra ary ianareo dia tanteraka ho aminy sady izy no lohan'ny fanapahana sy ny fahefana rehetra. Ary tao aminy koa no namorana anareo tamin'ny famorana tsy natao tanana tamin'ny fanesorana ny tenany nofo dia tamin'ny famorany Kristy. Dia niarany levina taminy ianareo tamin'ny batisa izay niarahanareo natsangana tamin'ny koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty. Ary ianareo izay efa maty ny fahadisoana sy ny tsy fiforan'ny nofonareo dia novelomy niaraka tamin'ny Kristy rehefa navelany ny fahadisoantsika rehetra. Ary novonoiny ny soratanany didy izay niampangatsika dia nesoriny tsy ho amin'ny mihintsy zany ka no mbony tamin'ny hazo fijaliana. Ary nesoriny tsy ho amin'ny tenany no reseny ka no baboiny ny fanapahana sy ny fahefana ary noho ny hazo fijaliana dia naseho ny miariary ny fitondrany ireo toy ny fanaon'izay avina ny resy. Ko aza vela isy tsaranareo ny amin'ny finanana na ny fisotro na ny andro firavoravona na ny voaloam-bolana na ny sabata. Aliko ny zavatra ho avy ireny fa ny tenany dia i Kristy. Aza mety ho fitahina tsy azonareo ny loka noho ny fanetretena hitraitra sy ny fivavahana amin'ny anjelika mitompo amin'ny zavatra efa hitany sady feno fiavinavonana noho ny fisainany nofony. Ka tsy miazona ny loha izy no hitombony tena rehetra izay velomina sy ampiraisina tsara amin'ny famavany sy ny ozatra araka ny fampitomboan'Andriamanitra. Amen. Melohany andrenesantsika ny afatry ny tenin'Andriamanitra ry havana dia manasanao mbola hanao ny hira fa 7:300 andeny voalohany ao amin'ny firana FFPM. Iny ry havana dia mbola ampitombona amintsika trany ny fiadanan'i Kristy izay mihoatra manoatra ny fahalalana rehetra anjaka sy hanapaka ao am-potsika. Araka ny nambara teny am-piandohana dia loha hevitra ray lehibe no entina paherezana antsika androany ry mpiaino malala isany mampijoro amin'ny fiantsona ny fanahy masina. Mampijoro amin'ny fiantsona ny fanahy masina ary sokafy mivelatra ao ambany masonao ny bokin'ny Exodosy 7:1 ka hatramin'ny 10 ny amin'ny fiantsona ny Mosesy zany ry havana. Ary aty am-piandohana dia tia metraka fanontaniana aminao hoe tena tianao ve no tonga mpiara-miasa amin'Andriamanitra? Etaetanao mety hafaly ianao ve hitondra hiteraka inao amin'ny fiainanao raha androany Jehova Andriamanitra amin'ny alalan'ny feon'ny fanahy masina miantso anao hoe andao ianao ataoko mpiara-miasa amiko. Ary ho ambarany ao aminao mazava zany ao anivon'ny firenena zay mandalo fahasahiranana hoe hamonjy io firenena io. Araka ny teneniny tamin'ny Mosesy Jehova Andriamanitra ny teny hoe tonga eo anatrehako ny fahoriany zanak'Israely indro iraiko anao hanafaka azy andehana ianao mandehana ianao makany amin'ny farao. Raha mba ianao no voantso toy izany ry havana mba hanahoana re ny fihetsem-ponao hoe fanapa-kevitra manahoana re no raisinao hoe handa ianao ve ka hiteny hoe inty aho tompoko irao aho sa hiteny hoe tena mbola zaza votsa vava tsy mahay mitarika tsy haiko izany. Eny ry havana izay indrindra no ifampaherezantsika androany
eo amin'ny fiainan'ny Mosesy raha io Exodus toko fahatelo no jerena ezatsika fitininy mizara telo miavaka tsara ny ataoko hoe sokajiny taona ny diavin'ny Mosesy dia voateraka Mosesy dia tany Egypta hatreo amin'ny faha-efapolo taonany dia nitaizany zanaka Farao izy nahazo ny fitaizana tao amin'ny lapan'ny Farao ary nianatra nandranto fahalalana ny ataoko hoe université pharaonika tamin'izany ary olona tena avaram-pianarana nanana fahalalana zany Mosesy zany riavana ny aina tao anatiny ataoko hoe confort ny aina tao anatiny atao hoe luxe ny aina tao anatiny ampiny zavatra rehetra tsisy ny mahory fa tao anatin'izany eo amin'io faha-efapolo taona ny voalohany io mihitsy izy no nahita ny fahoriany ireo rahalahiny ny vahoaka Israelita to azy dia nandray fanapahan-kevitra izy noho ny fitiava-tanindrazana iaro ny mpiray tanindrazana aminy fa novelesiny ilay miaramila Egyptiana tamin'ny kopia ny rahalahiny Israelita dia tsy nahazaka izy naneo ny fitiava-tanindrazana izy dia tonga dia nasigny ary maty izany Egyptiana zany tia tanindrazana izany Mosesy zany ary niezaka nanavitra sy nanafaka nomba ny rahalahiny Israelita toy azy izy tamin'ny alalan'ny fampiasan-kery fa moa afaka nitondra lavitra ny Israelita hiala eo ambany vahoan'ny Farao ve Egyptiana ve zay fampiasan-kery zay tsia raha fa tena jerena ny tantara dia i Mosesy indray lasa tsy maintsy nandositra exilé fitokana monina nitsoka nakanenefitra dia io fitsoahana nakanenefitra io indray no manomboka ny 70 taona faharoa lay ny aina tao anatin'ny 70 taona voalohany ny amin'ny luxe ny amin'ny confort rehetrarehetra sy ny ampy rehetrarehetra ny fanovozam-pahalalana tsara universitaire pharaonika rehetrarehetra dia miditra indray any amin'ny dezaka any amin'ny tany ay any amin'ny fiandrasana ondry ary zay nanompo any rafozan-dany izy dia jetro rafozany mpisorona Midianina tao Midianina dia ny andro ondry amanosy tany enefitra tany atendrombohatra mifanohatra tanteraka zany mety andalo tahaka izany ny fiainantsika riavana fa Andriamanitra mantsy tsy mampiasa olona izay tsy ny volavolainy mialoha Andriamanitra efa manana mission spéciale iraka manokana anomboka any amin'ny fa 20 taonany Mosesy fa mialohany zay aloha dia 70 taona voalohany tany amin'ny Farao ny 70 taona faharoa aty amin'ny désert aty amin'ny rafozana jetro fijaliana fahoriana fangirifirina fiaretana mafiady miady mafy zany Andriamanitra rehefa mamolavola olona mialoha rehefa nomehiraka riavana no zany eto dia efa misarika ansainao hoe raha tena hiantsanao Andriamanitra ho tonga mpiara-miasa aminy ianao ve mahatsiaro tena vonona ho amin'izany famolavolan'Andriamanitra zany Andriamanitra mety analanao ao anatin'ny ataoko hoe zone de confort na ny tontolo ny metimety sy milamina hoe soron'Andriamanitra ao ianao ary alefany ao anatin'ny fiaretana so dia famolavolàn'Andriamanitra ny vahoaka malagasy ary ity tontolo manahirana ateraky ny confinement ateraky ny Covid-19 ity fa so dia efa eo akaiky dia akaiky ilay fanirahana ny malagasy ho irahan'Andriamanitra iara-miasa aminy riavana misintona ny saintsika malagasy rehetra tsy akanavaka ao mba hiaino zany feo ny faminaniny zany fa fanomanan'Andriamanitra ny malagasy hiditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra riavana izao toejavatra atrehtsika izao raha tojo fanefena sarotra aza tafalatsaka ao anatin'ny fimenomenonana fa mandeha ihany tompoy ataovy izay fanetreteny zay iaino izay fanetreteny zay ao anatin'ny fitombona ao anatin'ny ataoko hoe fandrantsànan'Andriamanitra meteza rantsanan'Andriamanitra riavana ary nde ho jerentsika fa rehefa eo amin'ny faha-20 taona nange Mosesy io Jehovah Andriamanitra nandeha ny andro ondry tany Horeba io izy
eo amin'ny fahavalopolo taonana izy mandray antso amin'Andriamanitra io. Betsaka mantsy amintsika ny hoe efa enimpolo taona dia dia efa retirety amin'ny asan'ny tompo, retirety amin'ny madekona, retirety amin'ny mampiandry, retirety amin'ny sampana. Fa Andriamanitra riavana raha ny antson'ny Mosesy eo amin'ny fahavalopolo taonana izy no hanomboka ny ministerany. Ary ianao firy taona zao? Ka maninona ianao nefa mipetrapetra-potsiny? Fa maninona ianao makaina? Fa maninona ianao tsy mampaninona anao akory ny hoe tsy misokatra ny fiangonana? Fa maninona ianao no milamon-tsaina ao anatiny ataoko hoe raha manompo an'Andriamanitra ianao zao? Fa Andriamanitra miantso ny olona. Na eo amin'ny fahafiry taonana, rehefa Andriamanitra ny manapa-kevitra ry havana hiantso anao dia antsoiny ianao, maneke ianao ry havana. Andeha jerentsika amin'ny alalan'ity Exodus 7:1 ka hatramin'ny 10 ity. Ireo ataoko hoe toe-tsaina izay takian'Andriamanitra amin'ny olona izay antson'Andriamanitra. Ny fanetretena ny voalohany indrindra. Izany hoe olona nanana izy azy tany amin'ny lapan'ny Farao zany no manaiky miaina lasa mpiandrondry, manana fanetretena laliny zany ry havana. Ary io takiana amin'ny olon'Andriamanitra, amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Fa io zatra confort sy luxe io mba tena vonona ve ianao? Andeha irain'Andriamanitra any amin'ny desaka. Indraindray tsika pasteur tony manahirany zatra aty an-drenivohitra ety dia rehefa irahana andehanao mission any ambany vohitra be any dia tena be commande be mihitsy hoe mba ataovy mba metimety ny farafarako sy ny trano atriko sy. Fa ny apôstôly Paul ene ka voan'ny ladina tany mandrakarive vaky sambo hoe nisy fotoana tsy nihinan-kanina, nisy fotoana nitanjaka. Zany tokony eritreretintsika mpanompon'Andriamanitra zany. Ny fanetretena mialoha lalana amin'ny fisandratana, fa ny fiavonavonana dia mialoha lalana amin'ny faharavana sy ny fianjerana. Tiako mba tena voarainao mpanompon'Andriamanitra zany fanetretena zany. Ary Elia nanaiky hofahanany goaika, nanaiky hofahanany manantena. Izay vao niditra tao anatin'ny tontolo ny fahafenona ry havana. Izay fanetretena zay zava-dehibe ho an'ny olon'Andriamanitra izay antson'Andriamanitra. Ny andininy fahatelo, ny sintona ny sainy Mosesy Jehovah-Andriamanitra tamin'ny alalan'ny afo miredareda atao amin'ny roy memy. Mirehitra midedadeda ny afo, fa maninona ny tsy levina le roy memy? Eo mihitsy Andriamanitra, ny fomban'Andriamanitra rehefa miantso olona iray ry havana dia misintona, ilazako azy amin'ny teny frantsay hoe ny attention an'le olona izy. Misintona izay hoe mitodia aty. Manana ny hery sy ny fahefana isintona anao Andriamanitra amin'ny fombany, amin'ny fotoanany. Ary izay no natonga ny Mosesy amin'ny andininy fahatelo hoe hivily kely aho izay io fahitana lehibe io ahafantarako izay fa maninona ny tsy levina ny roy memy. Dia nivily izy, ary izay indrindra ilay fiasan'Andriamanitra. Ho avy ny fotoana maminany aminao iseho aminao amin'ny fomba izay mbola tsy nahitanao anazy Andriamanitra. Iseho aminao amin'ny fomba izay mbola tsy nahitanao anazy Andriamanitra. Ary zay ilay teny soratra masina amin'ny Romana manao hoe tsy misy mahay manatona an'Andriamanitra raha tsy izay tao amin'ny fanan'Andriamanitra. Ny tao aminao ka voataona, babonao akaresinao. Zany ny olona izay antson'Andriamanitra dia tsy maintsy tonga ao anatin'ny fahababon'Andriamanitra sy faharesen'Andriamanitra, resin'Andriamanitra ry havana. Mbola fanetretena koa ny dikan'izany, fa tsy olona miandrakandrana, tsy olona miavonavonam-po na mihevitena ho zavatra na mihevitra ny tena mihoatra noho ny rehetra ry havana. Izay fanetretena izay no nisehon'Andriamanitra amin'ny Mosesy, na nehony sy nanambarany fa izy ilay Andriamanitra. Ary andeha ho jerentsika ina moa tena votoatiny io filazan'Andriamanitra ny tenany io. Dia rehefa niantso Jehovah-Andriamanitra ry Mosesy dia namalo Mosesy manao hoe inty aho. Rehefa miantso anao Andriamanitra, be dia be ny endrika isehony antson'Andriamanitra, mety aretina mafy efa saiky maty ianao, fa nisitraniny Jesosy ianao. Dia izay no natonga anao resy lahatra hoe tompo atolotra anao ny androm-pahavelomako sisa. Ry havana, Andriamanitra anie tena miantso hoe zany foana no ataoko anareo mpiaino izay efa teo ambavaona ny fahafatesana no nentina mbavaka dia sitrana. Aza faly fotsiny fa sitrana.
fa mametra fanontaniana ao anatrehany Andriamanitra ao anatina hoe atahoinina zany Andriamanitra ty fahavelomako manomboka androany ity. Manolora tena rehefa mandray ny antson'Andriamanitra, inty aho. Ny fiantson'Andriamanitra rehetrarehetra dia mitako ho an'izay antsoina valiteny mazava hoe inty aho. Ary zay ihany no lalana idiranao ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra, ekeo ny antson'Andriamanitra, aza manamafy ny fonao ianao. Natory ianao tao anatin'ny fotoana sy taona maro, ao anatin'ny toromasom-panahy fakahitana mihitsy, fa androany Andriamanitra miantso anao amin'ny alalan'izao afatry ny tenin'Andriamanitra izao. Maneke amin'izay ianao, manao hoe eny tompoko, inty aho irao aho. Fa aza be excuse fangatahan'andro, mbola anao fanadinana, aloha vita mihitsy aloha mibaka, mbola tsy manambady, aveo tonga fanambadiana de sahirana amin'ny fanambadiana, aveo indray de niteraka de tsy afaka fa ny ankizy manahirana fa tena sahirana amin'ny taiza. Ry havako, iandro mahalalaka ve ianao zay vao anompo an'Andriamanitra? Ny afantaran'Andriamanitra ny olona tena tia azy dia tompoina ao anatin'ny fahaterena indrindra koa Andriamanitra, fa tsy ao anatin'ny fahalalana. Betsaka ny olona tena nohana ny asan'Andriamanitra rehefa tena metimety ny tantana, fa roviana vao metimety ny tantana. Fa ao anatiny eo anao sahirana amin'izay hoanina eo, manohana an'Andriamanitra, mankalazan'Andriamanitra amin'ny fanananao, amin'ny voaloham-bokatrao, amin'izay rehetra nananao ry havana. Izany ny olona atao hoe manaiky ny antson'Andriamanitra, inty ao Andriamanitra. Aza manakaiky ety, esory ny kapanao mitongotra ao, fa tany masina io janonanao. Eo amin'izay sy ny fanatrehan'Andriamanitra ry havako, masina voakasiky ny fahamasinan'Andriamanitra. Eo amin'izay joron'Andriamanitra ry havako, masina indroy memo ny sehony fa nitendrombohitra manodidina manontolo no mitafy ny fahamasinan'Andriamanitra, ary tsy afaka ijoro eo izay tsy masina ry havana. Mba sevo miditra ao atokantranonao Andriamanitra, mandroso Jesosy eo, manjaka Jesosy eo. Fa raha efa mijoro eo amin'ny tokantranonao Andriamanitra ry havana, masina ny tokantranonao, miala izay endriky ny tsy fahamasinana rehetrarehetra, manindao ny aza matin'ny Satana rehetrarehetra. Dinio izao toetra fa ny mahatonga ny tokantranonao sy ny fiainanao anjakazaka ny Satana io dia satria tsy mijoro eo amin'ny tokantranonao, tsy nasainao ijoro amin'ny tokantranonao Andriamanitra, fa manomboka androany havako. Asao Jehovah Andriamanitra ijoro amin'ny tokantranonao. Izy no Andriamanitra miandrina ao amin'ny seza fiandrianana ao tokantranonao. Jesosy Kristy no tompo sy mpamonjy ao amin'ny tokantranonao, ary ny fanahy masina no rivotra iainanareo mianakavy isan'andro ao amin'ny tokantranonao. Dia ho hitanao fa feno fahamasinana any amin'ny salon, any an-dakozia, any amin'ny efitrano fatoriana rehetrarehetrany, any amin'ny tokotany rehetrarehetra, ny bisikileta sy ny fanana rehetra, ho feno zany fahamasinan'Andriamanitra izany. Ary teny aminao ny tompo hoe sory kapanao, asehony Jehovah Andriamanitra mazava ao anatinao amin'izay hoe ity faritra anankiray na ity lafim-piainana iainanao ty dia maloto, tsy masina, ka raha naraka ianao, raha nantonay ianao, raha ampiantrano ao amin'ny tokantranonao ianao, esory. Inona ao amin'ny fiainanao ary io kapa io ry havako? Inona ao amin'ny fiainanao amin'ny tokantranonao io kapa io ry havako? Ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina avy any Nazareta, esorinao zany, fa io no fahefan'ny Satana mahatonga azy manjakazaka, ka mahatonga anareo mianakavy potika, levona, sahirana, tratry ny aretina, zany rehetrarehetra zany ry havana. Nesoriny Mosesy sy ny kapany, ary rehefa nanaiky ny olomboantso hanala izay tsy masina eo amin'ny fiainany, eo amin'ny tenany, eo Andriamanitra vao maneho hoe izy eo amin'ny fiainanao, izy teo izy eo amin'ny fiainanao Andriamanitra ry havana. Zay ny valiteny Jehovah Andriamanitra hoe izao no Andriamanitra ny razanao, dia Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba. Mba fantatrao ny dikan'izany havako, Andriamanitra ny razanao zany hoe ilay Andriamanitra eo amin'ny tantara, tompony tantara, mpanao ny tantara, miazona ny tantara eo am-pelantanany, ka tsy misy trangan-javatra tamin'ny lasa sy ny ankehitrinao ary zay mbola iseho mampanahy anao, ka tsy eo am-pelantanan'Andriamanitra ry havana. Eo am-pelantanan'i Jesosy ny fiainanao. Meteza ianao hitoetra ao am-pelantanany, fa tsy misy marombaka zay eo am-pelantanako ny tompo. Fa matoa ianao voarombaka Satana, dia ianao no niala teo am-pelantanan'i Jesosy ry havako. Fa tsy Jesosy no tsy nahazona anao, fa ianao mihitsy no nanapa-kevitra ny tsambikina niala teo an-tanany, dia vira vrain'ny Satana ankehitriny.
tompony tantara ny fiainanao izy manana fahatokinan'izany ianao ry havanao fa ina moa ny dikany hoe Andriamanitra Abrahama ho anao zay tenenana an'izany Andriamanitra ny olony finoana izy Abrahama dia olony finoana ny finoana ny nanamarika ny toe-panany Abrahama ka ianao zany raha isehoan'Andriamanitra sy antsoin'Andriamanitra androany manany ianao finoana tahaka izay nanany any Abrahama fa izay no andaminan'Andriamanitra ny lalaka lehanao Andriamanitra ny Abrahama eo amin'ny fiainanao izy afako aiza ny finoanareo ry fiangonana aiza ny finoanao zay miaino zany afatry ny tenin'Andriamanitra zany raha miteny aminao izy hoe Andriamanitra Isaka izay nampiavaka ny Isaka dia ny fahamarina mpiainany izy rery ihany teo amin'ny patriarka ny tsy nampirafy tokam-pitiavana ka ianao zay antsoin'Andriamanitra itenenany hoe antsoky ianao zany Andriamanitra Isaka ny takin'Andriamanitra aminao zany oka ianao mba ho tokapo amin'ny fitiavana ny vadinao ny fitiavana ny zanakao ho tokapo sy marina sy masina eo amin'ny fanarandian'Andriamanitra zany no tiany Andriamanitra Isaka tenenina aminao zay miaino zao afatra ny teny zao ary Andriamanitra Jakoba fantatrao ve Jakoba piady mahery Israely piady mahery mandresy ny fahavalo ny olona antsoin'Andriamanitra dia tsy olona mivoretaka fotsiny tsy olona mipetraka fotsiny mivavaka dia eo fa tsy misy action mihitsy fa sady mivavaka finoana raha nasa tahaka ny Jakoba miady mijoro mamelo ny fahavalo fa tsy miandry Jesosy eo esory io devoly io Jesosy eo fa ianao mihitsy nomeny Jesosy fahefana ianao lay Jakoba ianao lay Israely hoe amin'ny anaran'i Jesosy miongota miala satana ianao lay aseny Jehovah Andriamanitra miteny hoe raha iteny amin'ny tendrombohitra ery ary ianao miongota eo amin'ny toerana io dia mivariana ry an-dranomasina dia anaiky ianao zany no ny finoana ao anatinao zany ny atao hoe finoana miantsehatra dinamika fa tsy hoe Jesosy mba esory io tendrombohitra io dia mba ataovy mivarina makary ianao no nomena fahefana hiditra tsehatra iady fa tsy ny fahefana omeny Jesosy ianao mbola retour à l'envoyeur indray ianao mihitsy ny asena mampiasa an'izany ry havana zany ry havana izany toe-panahitakiany Jehovah Andriamanitra aminao zany hoe atoky fa Andriamanitra ny tantara izy tompony tantara mitaky finoana tahaka ny anatinao tahaka ny Abrahama ary fahadiova-panahy fitondran-tena tahaka ny Isaka ary kristianina tena mijoro miantsehatra miady mamely ny fahavalo tahaka ny Jakoba dia ny sarotava Mosesy satria zany fahalebiaza amin'ny mpinoana rehetrarehetra zany dia iainana ao anatin'ny fanetretena zay le misarotava fa tsy hoe nivavaka ianao dia sitrana amin'ny marary dia eo ianao isehoseho be hoe tena sitrana amin'ny marary ny zany ange teneniko anao zany ny afatarana ny tena zanak'Andriamanitra tsy any amin'ny miracle miseho amin'ny fiainany akory fa eo amin'ilay fahadiova-po ny Ezekela 3:30 ny fahadiova-po tsy lay fo vato intsony fa fonofo dia ny fanan'Andriamanitra ao anatiny aminy fahasitranana anaty olona sitrana anaty no manamarika ny tena zanak'Andriamanitra fa aza mizesy tamin'izay mety ho fahagagana na famirapiratana eo amin'ny fiainana fa zay le izy hoe ny sarotava tsy voaly mainty ny devoly io na fanahy fisalobonana na hoe vimamay petaka satana fa io lay fisaronan-tava ao amin'ny fanahy masina fanetreteny zany ary mamelan'Andriamanitra anazy rery ny voninahitra eto mpamaranana ry havako amin'izany afatry ny tenin'Andriamanitra zany dia hoy ao aminao hoe rehefa tena ho tafinao zany toe-panahy izay andrasan'Andriamanitra zany satria Andriamanitra tsy mampiasa olona zay tsy mivolavolainy meloha dia mitodika amintsika malagasy Andriamanitra fa endriky ny any anefitra isika izao ary tsy ho ela dia hiditra ara-paminaniana anangana ny fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara ry havana fanjakan'Andriamanitra zany ry havana ny antson'Andriamanitra mila Mosesy tahaka ny Mosesy manaiky ny antso manetry tena mitafinoana fahadiova-po fahadiova-piainana fahasahina miditra an-tsehatra zany no andrasana satria hitako ny fahorian'ny malagasy tonga eo natreko ny fahorian'ny malagasy ho Jehovah Andriamanitra dia isika izay nantsoina amin'ny anarany ho avy anetry tena ka hivavaka hanasitrana ny tanitsika izy ry havana hanasitrana ny Madagasikara ho tany sambatra tokoa ny Madagasikara tsika ry havana manan-kasina isika malagasy ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra ho atsika ny fampahirezana ny fanahy masina dia ny fanan'Andriamanitra ny asa mahery ao anatinao atakaranao ny hevi-dalina
ny fanahy lalina fonosiny zany afatry ny tenin'Andriamanitra izany. Amen. Endry avy nandeha ivavaka ho anao ankehitriny, aondreo ny lohanao dia raha zao vavaka tononoko anao zao. Raha eo anao rery ny voninahitra eo amin'ny fiainan'ny fiangonana kristianina tsy akanavaka eto Madagasikara. Misaotra anao ny amin'ny afatry ny teninao izay efa niantsonao namelomanao indray, nanavaozanao ny fanekenao amin'ny malagasy ankehitriny ny alalan'izany afatry ny teny zany. Manomboka any amin'ny mpitandrina, ny mopera rehetrarehetra, ny presbytera rehetrarehetra, ny pastora, ny pasteur, ny mpiandry rehetrarehetra ny kristianina tsy akanavaka. Velomy ao am-pon'izy ireny tsirairay avy ny fiantsona indray, fa tsy ikatona fotsiny ao amin'ny efitra ny fiangonana ny antsona ny kristianina, fa hiantsehatra eo anivon'ny firenena. Manomany ianao Jehovah Andriamanitra, lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe tanora kristianina hiditra antsehatra, hijoro amin'ny banga, hivavaka ho an'ny firenena ary handray andraikitra eto amin'ny firenena, hanangana ny fanjakanao. Tonga zany ankehitriny zany fiomanana zany, ary fantatry ny kristianina, fantatry ny vahoaka malagasy fa mandalo formation aty anefitra izahay, fa tsy hoela dia hiditra ao amin'ny fananganana ny fanjakan'Andriamanitra. Dia apetrako sy tononona amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny fahatakarany tsirairay avy izany afatra mamy zany, amin'ny anaranao Jesosy io nanaovana izany vavaka izany. Amen. Ko satria iray ihany isika ao amin'ny tompo ry havana, dia ho fanehoantsika izany fiombonantsika izany dia andeha ataontsika tonontsika ny fanekena apostolika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mino an'Andriamanitra ray tsy toa mpanao ny lanitra sy ny tany aho, mino an' Jesosy Kristy zanany lahy tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virjiny, nijalina nanapaka Ponty Pilato, nombona tamin'ny azo fijaliana, maty kanalevina, nidina tany amin'ny fiainantsika, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any ny aviany tsara velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina ao, ny fiangonana masina manerana izao tontolo zao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Tonga amin'ny fotoanany rakitra isika dia ataovy hatrany ny rakitra ny atokantrano, dia tehirizo amin'ny valopy zany, rakitra voalohany, rakitra faharoa, rakitra fahatelo, dia atero any amin'ny fiangonana misy antsika azy ihany, na luterany ianao, na katolika romany ianao, na eklesia episcopaly, na fiangonana inona ianao, na FMTA, na FJKM, na inona toano zany asan'Andriamanitra zany, fa tsy misy anohana ny asan'Andriamanitra raha tsy ianao io zany, zahako zao, isika rehetra zao nanao anohana izany. Raha raha ny fiangonana dia izao araka ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena ireny dia heverina mazava fa afaka misokatra ny fiangonana ao anatin'ny fanajana ny fepetra rehetrarehetra ny famena ara-pahasalamana, koa iangaviana isika mpitandrina sy ny tompotra andraikitry ny fiangonana ny kristianina any amin'ny manerana Madagasikara ny FMTA zany dia andray fepetra mifanaraka amin'izay anokatra ny fiangonana ao anatin'ny fakana lalana any amin'ny prefecture any amin'ny commune, fiara-miasa amin'ireo olom-boafidy ireo andamina izany fahazon-dalana zay, dia anaja ny fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra zany isika any amin'ny fiangonana any amin'ny faritany. Ho an'ny isan-keritaona n'Antananarivo moa dia moka fanambarana ny mpandraraha foibe miaraka amin'ny tenako amin'io herinandro misokatra io zany dia satria ny androany moa zany mbola Fanompoam-pivavahana toy izao ihany isaky ny amin'ny sivy sasany dia isokatra tsy ho ela. Reo zany no vaovaon'ny fiangonana. Andeha marana ny fotoantsika ry havana, hira 7:900 andiny voalohany ihany dia atolotra ny tsodrano. Mifa nukuna timansi atau jetu sahau dilanza faneva nana Susana navuta nana hansi chakuma nulura metena kata numapu anawi
raiso amin'ny finoana riavako nitsodrana izay tolotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra ao anatin'ny famasinany izy ametraka ny fiantsony masina ho anao ary ny fanany masina anokatra ny fandrenesanao anekenao ny antson'Andriamanitra. Maneke azy amin'ny alehanao fa izy andamy masalavyrary ny fiainanao. Ataovy lara-pamehan'Andriamanitra fa ho alamin'ny fiainanao. An'Andriamanitra rerany voninahitra tamin'ny taloha indrindra sy mandrakizay amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Zay ny Fanompoam-pivavahana ny rahantsika tamin'ny fiangonana mission FMTA, fiangonana protestanta malagasy Tranzozoro Tranobiriky Fohibe Ambatonakanga. Ny mpitandrina Rasolofitiana Miarintsoa sady filohan'ny mission FMTA no nitarika ny fotoana sy nitondra ny fampahirezana. Mitohy hatrany ny fifampitondrana izay mavesatra amin'ny alalan'ny vavaka. Ny roy antaroby zany dia 034 13 852 90 ary 033 33 852 90. Tsy maintsy asiana anarana ny fangataham-bavaka tompoko. Makasitraka dia samy ho tahin'Andriamanitra. Veloma tompoko. Amen. Rena reo teo ny fanompoam-pivavahana ao an'Andriamanitra teto amin'ny radio vaovao mahasoa. Izay niarahana tamin'ny fiangonana protestanta malagasy Tranozoro Tranobiriky. Notarian'ny mpitandrina Rasolofitiana Miarintsoa.